Efa tongo sady ny arahaba miarapa anareo retraretra tafara aketo ndray sika andro any de misaotra maromaro tiako ampitaina tiako zazaina tiako zaraina fa anisan'ny hitako hoe iarabako anareo a sady anehoko ny alaheloko kely zay olo dehibe anakiray ny lasa lehibe amin'ny lafiny rehetrarehetra anisan'ny nampianatra ny anarako zavatra be dehibe zany a de rehefa antaniana hoe iza no tiratianao indrindra ary ta Franklina tsy maintsy voatonona ary Tina Turner tsy maintsy voatonona satria anisan'ny hoe tena nitaiza zany reo mpihira anakiroa reo anisany de misy homazy kely anakiray ataoko tsotsotra fotsiny a mandrapatonga ny rehetrarehetra zay sady manala fo zany manala fo de voilà tefy rivoasina paty tina evinazy zay dibo le sitraka verina indray atomboko ara ny resako hoe zay aloha ny anakiray voalohany zany a faharoa a ho an'ny eto Madagasikara iresaka programma ako ny tena tiako resahana programma manaraka efa fantatra reo a fa amin'ny fetiny ireny ho avy zao a amin'ny atsamanitra ny fahefatra volana jona fetiny ireny izy io ny toerana be dia be ny manontany anay zany toerana ivarotana bie tsy misy afa-tsy ao amin'ny super muzika analakely ihany na ny amin'ny ektara raha tsisy zay safidin'ny mpikarakara de ao amin'ny super muzika analakely ihany no ahitantsika ny bie manahoana ny fipetraky ny fandraisana ny olona ny fipetraky ny fandraisana ny olona dia misy ny atao hoe VIP tena ampitaina ny aha satria za tsy organisateur akory zahay tsy organisateur fa miresaka fotsiny satria be dia be nareo manontany de homeko ny valiny araky n'izay nampitaina tamiko ny olona rehetra ny VIP zany tsy eo amin'ley hitanareo le seza maintsomaintsy le ry ambonibony tsy any ny VIP fa ny VIP zany atian'ny loana zany hoe eo amin'ny scène zany de eo ambanin'ny scène eo zany ny VIP eo am'le manomboka am'le miakatra eo raha tsy diso a ary misy seza hipetrahany VIP de VIP a tsy miaramiditra amin'ny olona ary amin'ny ary ambony a fa aty amin'ilay ohatrany hoe andeha ho any amin'ny piscine any zany miditra ny VIP de mipetraka somatsara ny olona rehetra mipetraka somatsara aminao fa mafana fa mandrivodrivotra ihany ny andro de ny sehatra ifampizarana sinjakatiana misy ampahany a zay zaho rery a misy ampahany njakatiana rery a misy ampahany arahako sinjakatiana ary misy ampahany arahanjakatiana za zany hoe misy ampahany zany a ny ranjakatiana iarahanay a iranko iarahanjakatiana ampahany geza be a atokana ho aneny amin'ny fotoana io a de avy eo zany a manohy milalao tsika rehefa avy eo zay ny momba niny manome fotoana anareo zany a amin'ny alahady fahefatra volana jona ao amin'ny palais de sport faharoa manarakaraka an'izay a fankalazana fahadimy amby telopolo taona ozy izy tsika ty taona ity de amin'izay fankalazana dimy amby telopolo taona zay a de manomboka izy a nanomboka teo izy zany nomboka tamin'ilay tribute a de av eo nanao an'ilay seho fiderana sorana tao amin'ny akara atanymena zay isorako be dehibe ireo olona teo amin'ny roanjatsyarivo nanatrika io fampisehoana io a de isorako areo mpanohana rehetrarehetra andonoma nisan'ny gaisa be tao anatin'izay a madagascar tv ao anatin'izay any ko a gnosy event a ny ekipa rehetrarehetra ao ambadika ao a ny koralina rehetrarehetra zay niaranira tamiko a ireo misa dima roanjato zay niaranira tamiko a ireo musicien zay niaraka tamiko teo ambon'ny sehatra isoraka any ko a fa vita zay zany ny fanokafany itoy izy io
Itouy bedabe. Fa misy hena tsefatsefana eny an, parenthèse kely raha misy parenthèse anakiray, satria ao anatin'ny fankalazana akory ity seho anakiray ity an, fa seho an izay atao ho any ampitan-dranomasina ho anareo rehetra izay any Paris an, dia amin'ny fa 24 volana jona, 24 juin izany an, dia andray anjara ao amin'ny antsoina hoe nuit blanche. Nuit blanche ao an, ary miaraka amin'ny Laszlo an, andray anjara amin'ny nuit blanche an, nuit blanche izany dia 13e édition, dia ny ekipan'ny Madaplus sy ny Malagasy sehatra no mikarakara azy. Ny seho an dia anohanana ny APF MAD, Association Agir pour les femmes qui accrochent à Mada. Izay no tena tanjona izy io izany, satria mbola be dia be ny vehivavy maty eo ampiterahana noho ny tsy fampian'ny fitaovana, dia atao io nuit blanche io izany an, ahafahana manangona vola ampiasaina amin'izay. Ny seho dia maty amina ary irarina mba ho seho mahafinaritra anareo io seho io an, izay atokana atao ao Paris. Dia izay ny izay izany no fandrony. Raha misy fantaniana tianareo apetraka an, ka na zavatra manitikitika tiana ilana valiny an, dia ataovy anaty commentaire. Marceline, iresaka anio mihitsiny an ty t-shirt dia ay izay aloha izany ny faharoa, fa telo an, fanamariana foana ny 50 ny talenta izay nomena antsika. Dia efa niresahako hatrany amin'ny voalohany hoe misy t-shirt an entina mianjaika amin'ny fotoana rehetrarehetra an, izay misy teny mamy an, misy sary mamy an, misy œuvre ihany koa. Raha ity t-shirt anaovako ity izany izao an, dia œuvre na mpanakanto mpanao hosodoko anakiray izy ity an, ny anarany an dia Vero. Ity andrasa hitsangana ohatran'izao ilay t-shirt ity an, mbola tsy nazahoako alalana tany aminy anao an'ity ho an'olona, fa nataoko ho ahy manokana sy ho ahy manokana ilay izy an. Voilà, satria œuvreny. Dia rehefa manao an'izy ity an, dia be dia be no miteny oh le t-shirt, dia hoy izy aho hoe ndrasa aloha resahana ny tompony, fa œuvre moa izy ity, dia tsy maintsy ajaina ny mpamorony. Dia fa ny zavatra efa misy an, mangataka anareo rehetra izay efa nahazo t-shirt an, mba hanao retour raha tsy madiso. Dieudonné, bon anniversaire anao izany amin'io. Dia ny bie reto an, izaho tsy mahafantatra hoe ohatrinona ny bie, fa ny t-shirt an, tsy miresaka an'ity t-shirt ity aho an, ity tsy resahako ity, fa ity tena zavatra hafa mihitsy. Fa misy t-shirt an, reto izao tonga dia ataoko hoe t-shirt efa iainga, efa commandin'olona an, vadika izao ity an, ity izao ho an'ny fête des mères ny amin'tiako an. Dia ty izasy ity an, mpanoratra andrainy an, dia izy mpamaky tononkalo, dia namoronana teny ny teniko, ny tanyko, tahirikio. Dia ny soratra izany dia soratanako avokoa an, soratanako no atao hoe dia kisary izay nataoko ihany koa. Ny sary an, sary fine line amin'ny filazana azy an, izany hoe tsipika tsy mety tapaka mihitsy, fa mandeha le stylo an, le pisiliazy an, dia manao sary tsy mijanona, tena tsy mijanona hatrany amin'ny farany. Dia ity dia reto izany izao efa commandin'olona, commande spéciale. Fa ny disponible ao an, dia itiko fotsiny an, izay misy loko manga, fotsy, mavokely. Voilà, ty efa hitanareo ty e, tiako fotsiny ianao an. Dia sarobidoany fisinao an, dia rehefa eo ianao an
De izay no Ti sarpidoany fisinao ery ambany, ery ambany misy an'le motif hein. De tia rehefa eo ianao de izay ny fiainana amiko. Rehefa eo ianao de izay ny fiainana amiko. De misy ireo version fetiny reny an, izany hoe misy neny daholo eo alohany. Neny rehefa eo ianao de izay ny fiainana amiko. Neny sarbidoany fisinao, neny tiko fotsiny ianao. Izay. Izay izany no izy. Amaky ny commentaire anareo raha avy eo dia efa liko araka izay tratra sy azoko atao. Fa dia mankasitraka indray ny fotoana kely izay niarahantsika. Mino fa nafinaritra ny tontolo andronareo sy ity weekend lava be ity an. Dia hiatrika herinandro vaovao tsara sy mahafinaritra isika. Ay, hitako reto tadidinareo izany lenanao hoe ampio izaho hitady an'ilay ankizy marary fa izaho te hamangy azy. De tsy hita mihitsy, tsy hita mihitsy izy de nanoratra izy. Mino fa hita indray ty live ty an, de nanoratra izy an, de mikasy izy ho any amin'ny atsamanitra amin'ny alahady an, de teneniko eto an Natacha fa inviteako ianao amin'ny alahady io de mitira un peu an, de miresaka tsika roa fa inviteako ianao amin'ny alahady. Any an? Efa savahony izy, efa salama izy. Tsotra mankasitraka. Iazo ity ny t-shirt anao an amy larobi satria spesial de amy larobi ny t-shirt anao. De ny t-shirt ny reto olona izay nanao commande spesial reto an de efa vonona Daniel, vonona ny t-shirt anareo eny mianaka. Anareo eny mianaka efa vonona ny t-shirt de rapitso angamba no alefa mandeha mankany aminareo. Rovina no any USA. Mbola tena tsy fantatra mihitsy. Tsy fantatra fa ny ina moa ty izy teo ny visa koa an, ohatra ny somary hafahafa izay ny visa na ny aty France ary ny somary ohatra ny niovaova manahirakirana izay. De tena mbola tsy fantatra mihitsy Rovina no any USA. Na no any Canada ary ny Canada izao fa nisy niresaka tamiko an, fa ny fotoana andalovako any Frantsa tsy ampy andalovako any Canada. Hoe anaovako hoe hitsambikinako mandeha mankany Canada fa fohy dia fohy tsy inona ilay fotoana hijanonako any. Mais mbola maika hiverina anao tourné aty a Madagasikara. Ilaja, manao fampisehoana amin'ny fetiny reny an, ao eto Antananarivo, ao Antsamanitra, miaraka amin'ny Zakatiana amin'ny alahady ho avy izao, Antsamanitra. De liva misy an'i Damien kely tena be dia be an, ny ankizy marary sy manao antso vonjy ao amin'ny Facebook. Manentana antsika rehetrarehetra raha misy zavatra azontsika atao dia manaova reto an. Manaova fa tsika ihany afaka mifanampy an, dia ny inona moa ty izy teo ny fitambaran'ny rano amin'ny zinga ny mafeno siny ozy izy mamanay. Tambaran'ny rano amin'ny zinga ny mafeny siny an, fa raha ny amiko manokana ataoko izay tratrako liva an, fa ny adidy be dia be momba ny ataoko izy 15-17 reto efa tena mafy. Mitipitenenina hoe ngeza ny abeany an, dia tsy dia hahafahako firy intsony izany manao an'izay. Zara teo moa tsy dia tena tia hoe mitantara loatra hoe zao an, fa izay azoko atao dia ataoko. Ary ataoko ampanginana, tokony ambadibadika any an, na izy zareo raha tsy hahalala akory le zavatra ataoko an, hoe iza manao an'izany, fa ataoko ampanginana sy ampanetretena. Fa kosa ny ho andreto ankizy 15-17 reto an, dia hitsoko anareo foana amin'ny fotoana ilako anareo an, fantatro fa eo anareo. Ny zavatra ho ataoko ho an'ny association Tuela eto Madagasikara aloha izany dia anao fizahana maso andreo ankizy kely ireo an, satria nisy fanomezana solomaso avy any mpitandranomasina ny namana anankiray izany hoe havana ihany izany an, oerson
voango erso no anisan'ny nanome andreo somaso nanangona andreo somaso be dia be ireo a dia tonga aty a Madagasikara le izy amin'ny alalan'ny Madagropage izay isaorako be dia be ireo anakiroa ireo a ary rehefa tonga eto Madagasikara izy a dia misy an'ny optisika imiaja ao amin'ny optisika no andrefa ny masony ankizy ary andrefa andreo somaso ireo a anamboatra azy hifanaraka amin'ny filanyndreo reo ankizy kely ireo a na ny reniny a na zay olodehibe tokony ho tandrify amin'izay solomaso izay misy ohatra andreo entité anakitelo ireo a zany reo karazan'olo anakitelo ireo a ny optisika ondravoangy a anao fizahana maimaimpona de ny olazaina ny daty a misy pezy ihany koa izay anina moa tsy izy teo milaza manokana momba ny asa ataon'ny hag for Madagasikara na sakambiny Madagasikara hitantarana an'izany hetsika ara-tsosialy rehetrarehetra zany fa izao manaraka koa anio pezy io a de atao zany ny fizahana maso a hijerenan'ireo ankizy ireo a izay manana olo anaraka maso ny reniny a mety hoe ny renibeany ihany koa arak'izay tratra ary isaorako any optisiko iaho a isaorako any voango erson a ary isaorako amin'ny Madagropage na tonga an'ireo aty a Madagasikara etsika faharoa hitadiavana vola de etsika vidi dressine izay ho atao eto Antananarivo a ny toerana olazaiko eo ihany a ary olefako direct eto a ny entana izay misy ampahana ny zavatra ho tany ampita izany dia netiko nandeha nodina akatya misy any koa nanao fanomezana de reo rehetrareo inona moa izany boty kiraro izany tena be dehibe ao anatin'ilay izy fa ianareo izay pointure 36-37 dia miomana fa de be dehibe ny zavatra tsara tare ao a dia ho ataoko ny vidi-dressine ahafahana manangona vola ho an'ireo ankizy ireo mbola izy eo ihany koa ataoko eto Antananarivo a natokana fotsiny ho an'io association io a izay fafanaoko isataona rabangoko izany a dia amin'ny alahady ho avy izao ny fotoanantsika ao amin'ny palais de sport ao Sahamanitra miaraka amin'ny Jakatiana ira natokana ho an'ny Entadio fa ny VIP a dia ery anoloana ary mipetraka amin'ny seza daholy a ny olona rehetrarehetra ao Sahamanitra amin'io fotoana io mitondraka ny zomafana fa somary mandrivodrivotra ny andro faharoa manarakaraka an'izay a dia ho anampitan'ny ranomasina fa 4:30 ny volana jiona ho avy izao a ary ianao seho mitondra ny lohateny hoe nuit blanche 13e édition izy teo raha tsy diso a de irahako amin'ny Rijada de artiste anakiray a izay tsy tadidiko loatra sarotra be reto mitahira ilay anarana artiste amin'izao fotoana izao fa zasy Rijada aloha izany no vehivavy ao anatiny de natokana izy io izany a anaovana asa sosialy ihany koa tia Madagasikara ho an'ireo vehivavy a izay anampiana ny vehivavy izany ampitaovana ny fitsaboana ho an'ireo vehivavy a izay sahirana eo mpiterahana fa telo manarakaraka an'izay a dia mbola mariana foana ao anatin'ny 35e aniversaire atsika ny t-shirt a izay misy ny soratanako sy ny kisarisary izay ataoko ao anatin'ilay art fine line art de apetraka eo ny liana pezy anakiray izay ahitanareo sy ahafahanareo mijery na makafy na manjifa anareo asa tanana izay vitako reo talenta hafa ankoatra ny hira izay ataoko a de ho hitanareo ao anatin'io io pezy io a ny anarany dia divart de tiafo ny pejy a zarao a de zay rehetra